Manao stylo vao taratasy aho. E. Stylo de taratasy. Amin'ny poketrako mainty kala ty fa misy stylo agnatiny ao eva. E. De misy carnet-ko maro eo, de carnet mainty vo mena zay. Salama atsika jiaby. Manasa anao naraka ny en direct satria manandresaka i Black Nadia. Manandresaka Black Nadia, manana tafatafa aminareo i Black Nadia. Nao lay, tsy nahita kavina kely teo zay anao, kely. Firy ny tandry? Taty hoe jereko. Mandroso, mandroso tsika rehetra rehetra, mandroso, mandroso fa miandry antsika i Black Nadia. Mevia maromaro nareo fa hiresaka hitafatafa aminareo i Black Nadia. Mino fa maro nareo no te tafatafa aminah amizao akatoky ny fety zao. Miomakomana zay andeha hitondra zazakely jery, andeha hitondra zazakely tsangatsangana e zahay. De misy anankiray hafa aky, misy raiky hafa zay. Agnaty poketrako mainty hoa misy ao, bon poketrako mena zany. Tongava maro, tongava maro, tongava maro. Ya, tsara be ny voloko. Tongava maro tsika. Ahoana ny fetintsika rehetrarehetra any an-tokantrano any? Ahoana ny vaovao? Inona ny vaovao maresaka any an-tokantrano any? Raha mba andramako ty. Ho anareo izay mitady an'ity t-shirt ity, midira amin'ny page-n'ny Lahitsiana nareo dia mahazo. Ay, apa. Bon, miandry antsika maromaro fa manan-dresaka araka ny teneniko teo an. Nahita publication nareo teo mahakasika ny Molly, couche Molly. Iaraha mahita, iaraha mahalala fa mpanao manao publicité an'ny couche Molly Black Nadia ary anisan'ny ambassadrice ny couche Molly fa voafaritra ao anatin'ilay pub fotsiny dia hoe zay telo mianaka no manao an'ilay pub. Dia hanazava bebe kokoa mahakasika ny couche Molly aho zany. Hanazava bebe kokoa mahakasika ny couche Molly aloha aho, zay ny hanokafako ny débat ny Black Nadia amin'izao harivariva zao. Ny couche Molly tompoko dia couche anankiray tsara be izay ampiasain'ny Black Nadia amin'ny zanany. Ka te hanentana antsika rehetra rehetra aho zany satria efa manakaiky le fotoana. Ny mahasoa sy ny mahatsara moa zany dia ifampizarana eto foana, matetika miteny an'izay Black Nadia. Ny mahasoa sy mahatsara dia ifampizarana foana, ny mahasoa sy mahatsara ifampizarana foana, oui, marina zany. Ka ny zavatra tiako tenenina eto zany dia ny couche Molly efa déjà moa zany efa nambarako teto hoe tsara be ny couche Molly a, misy an'ilay mitroka mandona ny couche Molly a, 12 ora be zao zany a, tsisy raha mampitaintaina anao satria tsisy hamandona mihitsy amin'ny zanakao. Raha sendra ohatrany hoe ho mando zany le couche a, dia misy famantarana ihany koa ilay couche vita vokarina eto Madagasikara, vita gasy. Ka ny tiako hamafisina be amin'ilay resaka hoe couche Molly zany dia izao: misy loka goavana be a azahoana 4-4, azahoana 4-4 hoa a amin'ny février 2025 zao zany a, ny faran'ny ny valin'le lalao zany. Ya, zay zany no amin'ny février zao. Ka manentana anareo zany Black Nadia hoe raha te hahazo ny 4-4 ianao a, tsapatsapao ny vitanao a. Fa hitanao rehefa mividy couche ianao, rehefa mividy couche ianao eny a, dia le couche ohatran'ity no vidinao, le couche ohatran'ity no vidinao. Misy an'ity. Efa manana tombom be zany ianao mahazo cadeau couche anankiefatra be aty ivelany a, de misy an'ity. Hividy an'ilay couche a, misy an'ilay lalao azahoana 4x4 hoe. Ialako tsiny kely fa tsy hitako ilay étiquette a, fa rehefa mividy eny amin'ny mpivarotra ianareo de takio ilay étiquette hoe aiza ilay étiquette hoe. De ao anatin'iny étiquette iny zany ny azahoanao an'ilay numéro anao. Apirimo tsara iny a, fa rehefa tonga zany ny fizarana an'ilay loka, le fi inona moa zany, tsy haiko manazava anazy. Rehefa tonga zany le fotoana anaovana an'le fisarihana zany, de apirimo tsara iny a, fa ny anao sao de ilay numéro anao. Ka manentana be atsika Black Nadia a, manentana atsika hoa Black Nadia a, mividiana an'ity couche ty. Tsy vitany hoe efa tsara ty couche ty, azonareo, fa mbola misy loka ihany koa azahoanao cadeau 4x4. Tsapatsapao ihany, tsapatsapao ihany sao de hoe anjaranao ny vintanao le izy. Tonga ny taona vaovao de vintana tsara no azonao. De ity zany, ity, mividy an'le ohatry ity nareo. De takio ny étiquette-nao eny amin'ny mpivarotra. Tena ialako tsiny tompoko fa ny fampitadiavako ilay étiquette, tokony atoroko anareo ny paozin'ilay étiquette, nefa ny bon tsy hitako ny place-n'ilay étiquette. De izay no ataonareo zany, aiza hoe ny étiquette, de alainareo ny étiquette, fa sao de hoe mividy an'ity a, de tsy mahazo an'ilay étiquette. Tsy mitondra an'ity fotsiny mody ianareo fa takio any amin'ny mpivarotra ilay étiquette. Aiza ny étiquette-ko hoe a, de ao ilay numéro a, azahoanao a an'ilay lokanao. Tsapatsapao a sao de mba vintanao. Misokatra ho anao ny masoandro amin'ny 2025 miaraka amin'ny fiara raitra de raitra indreo. Manaraka an'izay a, raha rotikety ihany koa moa zany, satria Black Nadia dia miara-misokatra ho an'ny rehetrarehetra be dia be miara-miasa amiko a. Fa ny ankapobeny moa zany resaka Molly nataoko ina publication teo androany a, isaorana anareo izay nirary soa sahady anay mianakavy kely amin'ny Noely, dia mirary soa anareo ihany koa tompoko, dia samy ho tahian'Andriamanitra, samy ho tahian'Andriamanitra tsika. Dia ny manaraka an'izay ihany koa zany a, ho antsika rehetrarehetra izay mpanjifa ao amin'ny Blindé Beauty. Ho anao cadeau fête de Noël moa zany a, ho anao le mpanjifa ny crème Blindé Beauty tompoko a, de misy cadeau goavana be ho anareo rehetrarehetra ao. Profiteo a, fa amin'ny Noël rapitso ihany, rapitso ihany ho a. Amin'ny Noël rapitso ihany. De ho anao izay manao commande zany androany a, sy rapitso 25 a, 26 ny livraison. Toy izao ary le lalao ataon-dry zareo amin'ny Blindé Beauty a, mba cadeau hony aminareo, satria de tena hoe anisany nanjifa ianareo ary afa-po. Isaorana anareo ihany koa amin'izay rehetrarehetra izay. Mifarana ny taona de mendrika hoe mba valiana amin'ny hafaliana sy mba hoe cadeau ho anareo, de misaotra anareo nanjifa foana fa mifameno ianareo. Ka izao ary, ho anao izay manjifa a, manaova commande malaky hoa androany sy ny rapitso ihany ty jeu ty. Ny 50 000 ariary ny crème atsika. Crème atsika 50 000 ariary, lasa 40 000 ariary ny gamme. Lasa 40 000 ariary ny gamme. Androany sy rapitso fotsiny ny commande a, 26 ny livraison, cadeau anao tonga any an-tranonao. Au lieu de 50 000 ariary zany le crème, de mahatsara tarehy be zao hitanareo amin'ny Black Nadia zao a, de 40 000 ariary. Sady mbola gratuit ny livraison. Malaky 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 malaky. Mbola gratuit koa ny livraison. Azonareo zay? 40 000 ariary ny crème, mbola gratuit koa ny livraison. Malaky malaky malaky. De ho anareo zay mividy an'ilay crème boribory tsotra fotsiny a, le crème tsotra kely boribory iny, au lieu de 30 000 ariary iny a, lasa 25 000 ariary, livraison gratuit ihany koa. Ho an'ny rehetrarehetra, livraison gratuit a, 25 000 ariary a, au lieu de 30 000 ariary. Ny savon. Ny savon-tsika 10 000 ariary, de lasa 7000 ariary a, au lieu de 10 000 ariary. Cadeau daholo zany a. Malakilaky ianao lay mpanjifa ny Blindé Beauty, na antsoy ny laharana 034 46 a 345 a 94 346 a 34 a 46 345 a 94. Midira anareo amin'ny page Blindé Beauty malakilaky, fa amafisanareo ny commande nareo a, manaovy anareo appel, satria misy compte fake mandehandeha tompoko. Manaova appel anamafisanareo an'izay. Tsy de ho lava resaka fa andeha hitsangatsangana zay mianakavy kely a, fa apetrako eto fotsiny ho anareo zay mila telefona raitra, tout ce qui hoe zavatra mombamomba ny telefona rehetrarehetra, Tech Design ao amin'ny Suprême. Misy cadeau Noël koa ao, mirary de mirary a, misy jeu koa ao a, midina be ny prix rehetrarehetra, ka mandehana any ianao raha te nahazo telefona iPhone ianao, mety mora be ao amizao. Tsy mety hoe mety fa tena ao mora amin'izao fotoana izao. Mandehana ianao any ao amin'ny Suprême ao, fa tageko, efa nitageko ato ny page-ndry zareo. Ho anao zay anao famanjana tompoko, mandehana any amin'ny Chanel. 7 eo Analakely, eo amin'ny Samsung, eo amin'ny arcade an, dia eo amin'ny Samsung hitanao ilay plaque ngeda be. Manao promotion be koa ry zareo ao an. Sady manao retraretra soin de visage et tout et tout et tout mahakasika ny famanjana na lehilahy na vehivavy an. Mandehana ianao fa misy promotion be ao amin'ny zareo ao an, mora be daholo ny retraretra. Eo ianao nilaza hoe tsara be ny perruque-n'i Black Nadia. Oui, bien sûr, tsara be ny perruque-ko. Aiza misy an'ilay perruque tsara be foana foana? Ao amin'ny grossiste perruque chez Tantine Fabiola. Grossiste perruque chez Tantine Fabiola. Ao misy an'itony qualité-na volo itony. Be dia be ny volo anaovako fa tianareo foana foana mihitsy izay volo anaovako an. Ia, dia tianareo. Ia, raha tia hanao famanjana hoa dia amin'ny Chanel anareo. Dia amin'ny Tantine Fabiola an, grossiste perruque an, ao no ahitana an'izay anona zay. Raha misy ny tsy voalazako eto an, raha misy ny tsy voalazako eto an, dia manaova nareo comment, inona moa zany, tsidiho ny page-ko an, dia hitanareo hoe reto avokoa ny zavatra. Be dia be nareo mitady an'ity t-shirt-ko ity, afaka manao commande nareo amin'ny Laitiana Tatiana na manaova commande direct aty amin'ny Black Nadia. Manaova, raha mitady an'ity t-shirt ity nareo an, manaova commande nareo amin'ny Blindé Beauty tsy maninona, na manaova commande amin'ny La Tatiana Laitiana. Afaka anaovanareo daholo izany. Zay! Zay ary no izy fa tsy ho lava resaka fa mirary fety sambatra ho anareo an, dia samy ho tahian'Andriamanitra daholo dia mahavita fety ô! Bye bye, bisous!